Akafanetan ray hitu plus tu kufav no it's dinan tu katran no amni so hala izo amni lala ni fa palala amba ufo ari atul tatsikia ni araba ari asena pana santsikia anaraka ani ufo atram ni fara tun masada tia ni resaka coronavirus atran ni tsikia amanumpuka ani ftun ulla misa yen na inray hino umat ni fara na ritna a covid 19 titon tsikia ni fatram teo titia to analamanga ni ray tani machatambuni ary ny ray dia tany anosy araka ny tatitra nataony ny profesora anta avolultina 57 kosa ireo olotranga avaovao ary natratra raika amby 57 ireo olona asitrana ny tatitra indrindra any andinindininy izay vaovao izay ny profesora avolultina anta ny tranga vaovao no voakary olona voi voatily mitondra ny simokaretina dia 57 no isan'izy ireo tao anatin'ny 24 raha faran'izay nisan'ny sitrana somatsara kosa dia raika amin'ny 58 miena 23 izany anisan'ireo olona izay mbola mitondra ny tsimokaretina coronavirus ankehitriny ary mbola ao anatin'ny fitsaboana sy ny fanaraha-maso eto Madagasikara mazava ho azy tamin'ireo olona izay voatily. Ny forme grave kosa dia miena 80 ary 6 no nodimandry vokatry ity fananaretina COVID-19 tia tao anatin'izay 24 raha farany izay. Noho izany dia toy izao ny fitambaran'ireo tarehimarika ireo izany raha tambatra ny fitambaran'ireo olona izay lavo ny fananaretina COVID-19 teto Madagasikara dia 20%. Ny fitambaran'ireo olona izay mbola tsaboana dia 85% ary ireo olona izay efa sitrana somatsara kosa dia 27% sy iray alina amin'ireo 25% sy iray alina fitambaran'ireo olona rehetra izany izay voatily nitondra ny tsimokaretina coronavirus teto Madagasikara. Izay ireo tarehimarika vaovao amin'ny ankapobeny amin'ity androany ity 30/8/2020. Nampafantary ny ministry ny toekarena sy ny fitantanam-bola nandritra ny filakevitry ny ministra Omaly ny drafitra hoenti manarina ny firenena ao arin'ny COVID-19 nametraka ny volavolan-dalàna tetibola raiky amby 20/2 izy ireo tao anatin'nyity filakevitry ny ministra ity. Mitatitra indrindra ny vaovao vola ravoavy sy tsiry rakotoarsa. Vinavinaina fa tratra efatra fangiraisan-jato ny fitombon'ny arikarena miainga avy amin'ny fampiasam-bola kabendy izay iverina ho any amin'ny 20/6/100. Mba hahatongavana amin'izany, ilaina ny fanohizan'ireo tetikasa rehetra efa natomboka ny taona 20/8 izay mifototra indrindra amin'ny fanapariana manerana nosy ireo tetikasa fanorenana fototra fitrasa isan-karazany izay mitondra amin'ny famoronana asa sy ny fampandrosoana mirindra isam-paritra arak'ireo paikady efa napetraka rehetra ary natomboka tamin'n'ity taona ity. Iverina fa ny tatombon'ny arikarena faobe dia eo amin'ny aotra faingo 800 eo amin'n'ity taona ity satria ny enatra amin'ny 5,800 ariary ny volaniditra amin'ny alalan'ny etra satria tsy nisy afa-tsy 8,500 monja ny tambolany fampidiraketra ny taona 20/8 ary 6,300 ny déficit budgétaire. Iverina kosa nefa fa hitombo ny arikarena faobe ny taona raiky amby 20/8 ny sehatry ny fiariana eo amin'ny fambolena fiompiana jono famokarana zaitra asa fanorenana trano fandraisam-bahiny fitanterana ary indostria mpitrandraka no hitarika amin'izany fanarenana ara-toekareny izany kanefa nomarian'ny filankevitry ny ministra fa miankina betsaka amin'ny fivoaran'ny valanaretsina ny tanterahana izany. Ankoatr'izay dia nolaniana nandritra ny filakevitry ny ministra ihany koa ny didim-panjakana mametraka ny sy mandrindra ny fomba hoentina mitsinjo ireo mpiasa eo amin'ny sehatra tsy miankina. Anisan'ny tapaka nandritra ny filankevitry ny ministra ny fanomezana fanalefa-kevitra manokana ny fanafarana sy fampidirana entana hoenti miady amin'ny COVID-19 mikasika ireo entana tonga avy any ivelany toy ny concentrateur d'oxygène fitaovana fitsaboana ara-pahasalamana ary ireo fitaovam-piarovana isan-karazany. Lehibena distrika misy fito ihany koa no nitendrena nandritra ny filankevitry ny ministra Omaly. Isan'ny vaovao mitanany sainy maro kosa ny resaka findramam-bola eo anivon'ny knaps tsy hoela dia afaka indrana vola eo anivon'izany knaps izany ary ireo mpiasa eo anivon'ny sehatra tsy miankina efa nivoaka mantsy ny didim-panjakana mikasika izany ary miandry ny famoana an'ireo didy tsy volana samihafa mifandraika amin'izany sisa. Tatitra ny vaovao vola soa Ravelson.
ifandalana ny fanatontosana ny famitramambola ho an'ny mpiasa ny sehatra tsy miankina izay tontso fahasairanana noho ny fisian'ny valana retsina COVID-19 efa nivoaka ny didim-panjakana mikasika izany ary miandry ny famoahana andro didi tsy volana samihafa mifandraika amin'izany misy ireo sehatra salaram-pamehana efa vory ny fepetra anatanterahana niny fampanantenana izay nataon'andriamatoa filoham-pirenena iny mba anampiana ireo mpiasa vokatry ny fihibona dia nanjary lasa niato tamin'ny asa na voatery niasa amin'ny fotoana tsy tokony ho izy a niasa tapakandro na amin'ny fepotoana izay tsy araky ny tokony ho izy ka niena arak'izany koa ny vola izay noraisina dia rehefa nahitan'io moa izany ny filoham-pirenena dia ny eritreritra ny fanampiana an'ireo vondron'olona vondrona mpiasa izay niarany izany farefona vokatry ny fihibony valana retina coronavirus izany ka dia noho izany dia nandray ny didim-panjakana aloha ampiarana azy a ny fitondram-panjakana ary dia efa vonony izany amin'izao fotoana izao ka ho an'ireo mpiasa izay misehatra amin'ny ara-drafitra aloha izany hoe ireo izay misoratra amin'ny kinapsa izany ny toeram-piasana ary nanoratra nyireo mpiasany a ao amin'ny kinapsa izay no hisitraka azy io a ary marina koa fa angatahana izy io miara-mangataka izany a mangataka ilay mpampiasa ho an'ireo mpiasany izay manaiky koa ny andray an'io fanampiana io satria io fanampiana io a dia mafisina fa fisamboram-bola aloha ilay izy satria ny kinapsa moa dia misy lalàna mametra azy ihany izany amin'ny fitantanana izay atao amin'ny lafiny fitantanana ara-bola ao aminy ao ka ny banky no anatanteraka izany misy fepetra pitsopitso ny ara-teknika izany moa izay efa lazaiko eo sahady raha sitrakareo dia ny talen jeneraly ny kinaps no anazava mikasika an'izay fanazanana azy izany a efa azoko atsidika eto mialoha izany a fa ireo izay tena niarany izany vokatry ny fihibona izany mara fa niarany daholo ny rehetrarehetra fa misy ny tena niarany indrindra na prioritaire ozy tsika izay ny sitraka azy io dia hitantsika moa fa ny lafin'ny fizahatany a ny tena voaindrindra ka ao anatin'izany fizahatany izany a ireo hôtely fandraisam-bahiny ny fampisakafoana misy koa ireo izay asa ateraky n'izany fizahatany izany ohatra ireo gide touristique ao koa ny transport ny sehatry ny fifamovizana izany betsaka ireo chauffeur na ireo compagnie na ireo société mpikarakara fitaterana no niaran'izany dia ao anisany hisitraka koa izany a an'izany fampisamboram-bola izay atao izany tsy ny kinaps direct akory ny anao ny fisambora fampisamboram-bola fa izy kosa ny anamora izany fampisamboram-bola ho an'ireo mpiasa izay misoratra amin'ny kinaps izany tahirim-bolan'ny kinaps no ampiasaina amin'izao fampindramam-bola izao izany hoe vola ilaina ho ariana satria fitrondronony ireo mpandrotsaka latsakemboka amin'izao misy ny pitsopitso ny ara-teknika amin'ny fahazahoana misitraka izany fampindramam-bola amorainy kinaps izany araka ny fanazavany ny talen jeneralin'ny kinaps manomboka amin'ny latsinainy dia vonina ny eo amin'ny kinaps ary tiana lazaina amin'ny vonina satria io moa no tapa-kevitra hoe ahoana ny atao a mba tsy misy taratasy mivezivezy dia ny site internet ny kinaps zany a no ataontsika portail manomboka amin'ny latsinaina izy io a misokatra dia tafiditra ao zany a io fanampiana exceptionnel io a dia ao a ny orinasa misoratra dia iza aran'izany le orinasa dia lazaintsika hoe mazava reo orinasa izay en règle vis-à-vis an'ny kinaps ka satria ny jerena ihany a satria indraindray a manao déclaration ny orinasa fa mandoa fa tsy mandoa indraindray a tsy manao déclaration a avokoa arak'izany a ka ny natao zany zay orinasa rehetrarehetra hoe tsy manana arire na hoe vola tsy voaloha dia tafiditra avokoa zay aloha voalohany a ary farafakeliny heritaona izy a no
Fourne n'existait zany ka marmana koa efa nikotisé 4 trimestres omni knaps donc 1er janvier 2019 ary nanomboka nanao déclaration farafaratsiny ni premier trimestre 2019 c'est lui irtona arakina zany floany pirenena raha ohatra izy kanef tsinando amni sasatsasany amin'ny trimestre io fa nanao déclaration dia afaka misitraka anizoko fa nantanina azy de mame calendrier de paiement na hoe mame zany izy hoe fanekena fa ho alohany izy amin'ny taona ho avy dia mena efatra amby roapolo volana izy ame andoavana le izy ary aza taona mensualité le izy manomboka amin'ny premier trimestre 2021, ça n'est déclaration ni premier trimestre 2021. À nous, à Ménas. Dia, Raoultis Manek, ma méanu, fanekien, anu calendrier de paiement, yo, de afaka, sitreka, anu, ni piassani, en atelionas. Kalionas, zanya, miton atelni, contenu. Omni internet dia itanio hoe éligible izy na hoe mahazo misitraka izy na tsy mahazo misitraka na mahazo misitraka izy fa misy condition zay ny orinasa raha ohatra kosa ny fizy hita satria misy orinasa misy fotoana sady tsy nanao déclaration izy ny tsy nandoa vola ka iny raha ohatra izy tsy nanao déclaration ka misy bangabanga eny de io le hoe misy olana kely en tant que entreprise citoyenne angamba fitsona zany a satria ny banque koa mijerany hoe ahoana ny habilité na fahaizany mba entitra tsara amin'ny fandoavam-bolana ka raha ohatra misy bangambanga la izy a de tsy tafiditra izy satria natahorana so de tsy tafaverina le vola amin'ny vola zay tokony alohany satria io arany a tsy manao déclaration izy a de ahoana moa zany no azo akena hoe namatarina hoe tena anambo tokoa izy a mpampiasa mpiara-miasany a ary ando tokoa izy izy a ny vola an'ny knaps ho an'ireo donc manomboka amin'ny latsinainy zao efa vonina la izy a ary efa nazainy ministre teo moa ny secteur prioritaire zay le mode opérateur mbola holazaina rapitsa ho an'ny mpiara-miasa na mpampiasa ny mpiasan-dRiamanitry Mialatsiny mpiara-miasa na mpiasa farafakeliny heritaona izy a niasa tao amin'ny orinasa au plus tard 31 mars 2020 zany hoe ary nandoa farafakeliny koa 4 trimestres tao amin'ny knaps dia reny a satria efa fantatray izy ireny a satria ao anatin'ny déclaration ka atao c'est mahamora anazy indrindra raha ohatra éligible le orinasa tonga de misoratra ao daholy ny mpiasany rehetrarehetra afaka misitraka an'io fampindramam-bola io koa amin'izay a alainy fotsiny le lista de validen-dreo miaraka amin'ny mpiasa de raha manaiky le mpiasa makan'ny io fampindramam-bola io a de averiny le lista dia io no azo alefanay any amin'ny banky a de ny banky mijery farany mety ve le izy a de zay no alefa le izy izy io a misokatra zany a miandry kely fotsiny tsika le pitipitiny teknika fa opérationnellement parlant a manomboka amin'ny herinandro a ary hatramin'ny 30 septembre fa tonga ny 30 septembre de zay mbola alohany 30 septembre de mbola aloha zany a satria eo amin'ny fito andro eo a ka hatramin'ny folo andro farafantarany ny amoahana ny banky an'le vola ho andreo mpiasa misitraka an'izany io moa zany a prestation exceptionnelle latsakemboka tsika amin'teny zao isaky ny telo volana fa hitanay ary tsapanay indraindray ny orinasa sahirana satria isaky matoa telo volana ry betsaka lay vola tsy matsy aloha de zay ny anisan'ny tsy voaloha eny eo le izy ka misy orinasa sasatsasany efa mangataka hoe isam-bolana ka ity manokany ity satria moa efa misokatra zao a tsikelikely a ny ekonomia atsika fa ny
Trouvez-vous dia manum camnirton nous à l'ouléis premier trimestre 2020 quoi 2021 ça n'est amzei ifa msukata daoli aririna msukata daoli ni économie ret dia mensualité les ça n'est isambolana ni fumba fandoavanazia dia rifa manao zany misy déclaration fa tsy tena hoe déclaration lehibe fa isambolana zany rifa mandovola ni ornasa na le papias mandoan karamany dia manao apahany ny karamany iny izay tsy mihoatra ny 10% na folisanjato dia alefa ny any amin'ny banky nangalana le vola dia ny sifolisanjato no amena karaman' le piasa marina fa ny 300 ireo piasa eto Madagasikara ihany no mandrotsaka latsaka embo karadalàna eo anivon'ny KNAPS misy ireo sanjika no tsy manaiky izany findramam-bola izany fa mitady vaholana hafa ho fanampiana an'izy ireo voatontoina ny fidiram-bola noho ny krizy ara-pahasalamana tsy maintsy mahazo ny anjarany avokoa ny aritsy anavahana loko politika ny amin'ny fanampiana amin'ny alalan'ny sosialim-bahoaka ao ny governorana Analamanga ery Rasomarimaka afaka atao tsara ihany koa ny manao fitarainana raha tokatsy ao anaty lisitra ny olona iray fanadidiana iarahana amin'ny fola ravoavy sy tsiry rakotoarso tsy anavahana loko politika ny fizarana ny sosialim-bahoaka hoy ny governora ny faritra Analamanga nandritry ny fizarana ny sosialim-bahoaka androany teny amin'ny kianja mitafina gorondrano nambarany fa tsy maintsy azo ny anjarany avokoa ny rehetra ary azo ataony manao fitarainana ao ariany fampafantarana ny lisitra izay mahazo fanampiana le olona izay sanatria mbola misy tsy tafiditra nefa tokony azo a tsy hoe androany mizara dia tapitra fa raha misy olona manao réclamation dia tsy maintsy raisina izy teo zao nisy olona tao velany tao nylaza hoe tsy tafidy zay tsy mifarana androany ny fizarana fa verifiena le izy a jerena ny karniany a raha mbola tsy vita resencement izy sanatria hoe tsy taona ohatra zany a dia atao ny fandraisana ny anarany a dia ho amena dia atsona indray izy fa araka ny teniny filoha tsy misy olona tsy mahazo zany eto amin'ny Antananarivo a eto Madagasikara ohatra indrindra fa reo chef-lieu de province Antananarivo sy manodidina hoanin'ireo olona tena mila tena mila an'izany ny sitraka mila an'izany fanampiana zany dia anankiroa le fanampiana ndray a tosika fameno dia ndray vatitsinjo fa ny akamaroany tety ny sasatsasany tety zao a dia nefa nahasy an'la tosika fameno izy a nefa mbola tonga teto mahatsara azy nefa informatise taolo ny zatra rehetra misy ordinateur io a dia ampidirina ny anarany a dia hita efa nahazo izy sasany a atsafenina anareo fa rovitiny la tampon nangalany tosika fameno fa ny lista misy nefa dia voajerena ny lista dia reny miverina fa tsisy olona tsy mahazo zany zay nga mano tokony mba mafisinareo mpanao gazety a le olona tsy tokony hisitraka raha sanatra izy tsy tafiditra amin'ny recensement a dia tsy maintsy mahazo izy mbola mamerina isorana vetabe a ny fiaraha-miasa zay ny teneniko hoe na ny mpanohatra raha amin'izao fotoana izao raha mangataka aminy raha ohatra ka misy zavatra taona dia mba hitany ny olona tsy voaka fa raha misy lista arany amin'zareo hoe olona tsy mahazo hitanareo dia afaka alefany aty amin'ny mpitantana dia tsy maintsy amena ty zany tsy misy hoe inona na inona na toko politika inona fa malagasy raha i dia mahazo daolo zay tokony hisitraka ho an'ny boriboritany fahatelo manokana dia ny 5700 ny asa fanisam-bahoaka no vita vinavinaina tokantrano hatrany amin'ny 8 sy 4 alina no azo ny sosialim-bahoaka ao anatin'ireo fokontany 4 amin'ny 30 ao amin'ny ty boriboritany ity nambarany solombavam-bahoaka raha feno manatsoa aina fa ny ainga tamin'ny fanaovana ny fanisam-bahoaka nataon'ny ministera no nandrafetana ny lisitra ny tokantrano nahazon'ny fanampiana tokantrano madidina ny 2 arivo ao anatin'ny fokontany akorondrano andranomahery boriboritany fahatelo anony santarana ny fanampiana sosialim-bahoaka androany teny amin'ny kianja mitafina akorondrano androany zany a ny fokontanina korondranona andranomahery a no misitraka ny sosialim-bahoaka anisy moa ny recensement nataon'ny ministera MATP zany no nanao an'ity faritra tia zay vita somatsara ny recensement sy ny saisian'izay ary ny sivana koa ao anatin'izay satria ny sorona tao anatin'io lista recensement azo io zany a ny listan'ireo olona zay efa nahazo ny tosika fameno a deuxième vague dia nahazo ny lista zany zay a tetsy anivon'ny boriboritany a zay a hoe reo olona tokony hisitraka ny sosialim-bahoaka misy a eo amin'ny 2 arivo lasaka eo zany a
nous sommes ici quand j'ai un petit endroit ici. Au mal, zana nous et fan nous arrêtent ainsi que retraite. Issa tout cas chanian kyu de endroit nian tam var marinato na nous kan nifizaran. Les autres ont atteint une filamine dans le fizaran en fan apine de toi. Na kasicha kan ifan mezan avam nifan zakani don sicha kan ifan apine. Fans ti atam seze mola tsna zmi tem sotan fitondrana lutam le fan apine. Quand ils ont été mis à la maison, ils ont été mis à la maison. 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 Ils ont été Ambula itoeny fizarana ny fanampiana sosialy ho an'ny fokotany samihafa ao anatin'ny boriborintany fahatelo eto amin'ny kianja mitafina korondrano sy ny amin'ny kianjan'ny Betongolo no izarana izany. Ho an'ny ambatondrazaka kosa isika amin'ity vaovao manaraka ity, anisan'ireo distrika ahitana nitsangana COVID-19 ny any ambatondrazaka saingy nisedra olana ny hôpitaly any an-toerana amin'ny tsy fahampian'ny fitaovana. Araka izany dia efa tonga any an-toerana ary ny famatsiana fitaovana avy amin'ny fitondram-panjakana. Mitondra indrindra ny vaovao ny namana Danio Janusia avy any ambatondrazaka. Nanolotra fampitaovana fitarafana na radio numérique, concentrateur d'oxygène ary kidoro an'ny hôpitalina Ambatondrazaka ny fitondram-panjakana. Anisan'ireo distrika ahitana trangana COVID-19 ao Ambatondrazaka saingy misedra olana ny hôpitaly ao an-toerana noho ny tsy fampiana ireo fitaovana ireo teo aloha. Tonga eto amintsika izany ny radio numérique. Hosolon'ny iray radio analozika izay efa antitra dia antitra ary tsy afaka ny asa nandritra ny fotoana maro eny mety ho efa ho aman-taona ny azy koa amin'ny anaran'ny mpiasan'ny fahasalamana rehetra ato anatin'ny faritra loatra Mangoro, amin'ny anaran'ny mpiasan'ny fahasalamana ato anatin'ny distrika avaratra ato loatra dia zany hoe Ambatondrazaka andilamena parafara vola no isaorana anandrimatoa filo andrinirina rajoelina isaorana ny ministera ihany koa fa matsapa manana ray aman-dreny ary hiatsara mazava ho azy ny kalitaon'ny asa sy ny tolotra omeny reto mpiara-miasa mpandray mivantana ny marary eto amin'ny centre hospitalier de référence régionale na loatra Mangoro. Mirongatra ny valanaretsina COVID-19 ao Ambatondrazaka nanao sarotra teo aloha ny fandraisana tanana ireo marary. Ireo le paikady entsika miaro manao prévention zany anapahana le fifandraisana amin'ity aretimandoza ty. Ny faharoa zany dia fanatsarana ny fitsabony tafiditra anatin'izay faharoa zay a reto fampitaovana ho an'ny CHRR eto Ambatondrazaka. Ary tafiditra anatin'izay koa moa araka voalazan'andreo matotale teo a misy fampanantenana nataony fitondram-panjakana dia ny anovana ilay radio analogika ho radio numérika zany, zany hoe hiatsara ny kalitaon'ny fitsaboana. Ny fahatelo moa araka lazaiko teo dia hoe ny fampandraisana anjara responsabilisation tsika rehetra raha tiantsika ho fongotra zany ity areto mandoza ity. Naneho ny fankasitrahany sy manoloana izao fampitaovana izao ireo mpitsabo amin'ny hôpitalina Ambatondrazaka ary naneho ny fahavononana izy ireo amin'ny fandraisana tanana ireo marary ny COVID-19. Guichetier, agent de caisse, votre travail exige de la concentration, de la rapidité et de l'efficacité. Batimax vous accompagne avec les matériels monétiques Secure Plus. Comptage de billets en toute confiance, cerclage des liasses en quelques secondes, un coffre à caisse pour sécuriser l'opération de la journée, triple cerclage de briques en 22 secondes et sécurisation des paquets dans un coffre principal anti-feu, anti-cambriolage, compté, cerclé et sécurisé. Votre travail est allégé. Batimax, la qualité au meilleur prix. Avy any Ambatondrazaka isika dia ho an'ny toliara kosa indray manoloana ny fanambarana nataon'ny filohan'ny repoblika ny alahady lasa teo dia nandray fanapaha-kevitra ihany koa mifandraika amin'izay ny centre opérationnel COVID-19 any toliary fanadidiana. Taorian'ny fanambarana nataon'ny filohan'ny rajoelina ny alahady teo dia nandray fanapaha-kevitra ihany koa ny centre opérationnel COVID-19 any toliary izay tarihan'ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena no sady mpiany faritra toliary
andrimatotinoo Karoberto sy ny governoan'ny faritra Tsimondrevana, i dokotera Edali Ranoelson ary ireo solombavam-bahoaka roa tota any an-toerana Rabeajasan sy Siteny Randrinasolony haiko ary ireo olom-boateny rehetra ao amin'ny faritra Tsimondrevana. Miempitra amin'ny 5 ora hariva ny fahafahana amin'ny faritra raha toka tamin'ny 3 ora izany teo aloha. Mbola mitohy ihany kosa ny couvre-feu izay manomboka amin'ny 6 alina ka hatramin'ny 7 ora maraina. Mbola mikatona ny fiangonana sy ny sekoly. Tsy azo atao ny mamory olona. Tsy maintsy manao aritavany tsirairay rehefa mivoaka ny trano na mafisina trano ireo mparasy sanitaira. Koa samy mitandrina sy hiaritena roalahy itsika mba andrasintsika ity vaninaretana COVID-19 ity, hoy ny ministra Tinoka Roberto. Iverina eto Antananarivo isika amin'ity vaovao manaraka ity hoe tsy soavy masoandro nanatanteraka ny fanadiovana ny tanànany soavy masoandro androany ny teo anivon'ny fiadidiana ny tanànana Antananarivo. Fanorahana ranom-panafody ny mamono otrikaretina sy tsimokaretina no nampiasaina nandritra izany. Fiaramiasa teo amin'ny kommuna sy ny Croix-Rouge nahafahana nanatosa izany ka nahitana ny teo anivon'ny BMS sy ny sampana mpamonjy vona. Nisy ihany koa ny fizarana savony ho an'ny mponina teny amin'ity fokontany ity. Nahatratra 2 arivo mahery ireo tonga ny sitraka izany ny maraina teo. Entiny indrindra mba hiadiana amin'ny valina aretina coronavirus no nanatanterahana izao hetsika izao. Mitohy amin'ireo fokontany avy eto andrenivohitra ny hetsika ho an'ny rampitso ka dia etsy amin'ny fokontany ny vandy indray izy ireo no anatanteraka izany. Eo amin'ny lafin'ny fampianarana namoaka taratasy ny tompona andraikitra eo anivon'ny Université any Barikadimy any Tomasina mikasika ny fampidiana ireo mpianatra noho ny fampetoana ny fampianarana amin'izao amehana ara-pahasalamana izao. Mamitina indrindra ny vaovao mahakasika indrindra izay ny namana Volasoa Ravelson. Namoaka taratasy ny tompona andraikitra eo anivon'ny Université any Barikadimy any Tomasina mikasika ny fampidiana ireo mpianatra noho ny fampiatoana ny fampianarana amin'izao amehana ara-pahasalamana izao. Laza ireo mpianatra fa tsy mandaha izany ary saingy mangataka fanazavana momba ny toy ny fianaran'izy ireo. Zahay tompoko lasy tompoko vavy tsy migrevo, tsy manakorontana fa mangataka fanazavana aminay aty Barikadimy sy ny mpianatra jiaby. Araka an'izay hitantsika agny, misy taratasy naboaka ny université hoe mikasika fampodiagna ny mpianatra. Tsy mandahy zegny velively zay zahay tsy manohitry fiodiagna. Oka zava. Tsy manohitry fiodiagna fa mila fagnazavagna kosa izahay makasiky voalohany ny fianaragna ato aminay. Hoe mitohy ve ny fianaragna en ligne izay misy aminay hato raha ohatra mody zahay sa ho tapaka? Aforina no miditra mianatra? Azava aminay zegny fa université atreto tsy magnazava na de kely aza mankasiky raha zegny. Olo napetraka ihany koa mikasika ny tranon'ny mpianatra ho an'ireo izay maniry ny hijanona ao an-toerana mandrapiditry ny taom-pianarana manaraka. Karazagna tiregna zahay andeha anoratra agnarana. Avy eo amin'izay zay aboaka zahay rehefa mandeha le ody andeha aboaka ato zahay tsy eke nefa agnaboagna zay ato fa sarotro mamondro tragno. Za tsy magnaka skena ampodiny andraiky, ampodiny andraiky, tsy soly toko ny roagna agnatin'ny tragno ato, tsisy aboaka, rano tsy tapagna, jiro tsy tapagna, wifi net tsy tapagna, bibliothèque misokatra, service minimum alifasa fa misy mpianatra magnano doctorat, misy mpianatra magnano master ao examen agnatato licence alifasa fa io bibliothèque tadiavinay alifasa service minimum agnatato zay tsy ody na zay mipetraka amin'ny ville afaka magnano raha jiaby agnatato. Milaza ireo mpianatra amin'ny Université ny Barikadimy fa tsy migrevy saingy mangataka fanazavana. Nanome 24 ora ny ireo tompona andraikitra moa izy ireo anomezany fanazavana izany. Taorin'ny fahamaizan'ny biraon'ny ONE tetsy Antaninarenina ny 15 Jolay lasa teo dia nampafantarina tamin'ny mpanao gazety androany ary ny birao vonjimaika misy ny ONE manomboka izao. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoazo.
Eto amin'ny fobeny OLEP eto Ambatobe no provonjomaika isa ny ONU araka ny fampafantarana nataon'ny ministra ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovain-jafy androany no ny firasakinana sy eo ny mpiara-miasa eo anivon'ny ONU sy ireo mpiara-miombina antoka amin'ny ministera toy ny GIZ ny SMTP izay namatsy fitaovana dia afaka manio ny asa sahanjy ankoatra ny fanohanana avy amin'ny ministera sy mpiara-miombina antoka dia ny tsipaipaika nataon'ireo mpiasa rehetra eo anivon'ny ONU no entina nanatsara ny jiborao vonjomaika ity. Asa miandry ny ONU izay indrindrindrina ny fijerenany eo amin'ny lafiny ara-tontolo iainana ataon'ireo orinasa dia rariny sitsiny raha tsy maintsy manomboka ny asa vetrany isika eto. Dia mamerina ny fisaorana manokana ny OLEP moa izany ny tenako amin'izao firaisankiny izao manaprofo fa tena fanakavide anankiray tokoa ny ministeran'ny tontolo iainana sy ireo organisme rattaché rehetra ao anatiny. Marina mihitsy izay hoe ny ara-pitaovana aloha izany dia mbola sahirankirana kely ny ONU fa ankasitrahako manokana ny ezaka nataon'ny mpiara-miasa ao anatiny izay tena nitondra ny anjara tekenyzareo avy any am-paosiny a. Nisy ihany koa na eo ary izany a ny fanampiana avy amin'ny mpiara-miombina antoka na PTF toy ny GIZ nanampy ihany koa ny ministeran'ny tontolo iainana fampitondramana fitaovana isan-karazany a ary nisy orinasa ihany koa ny SMTP izay nanolotra loko izany nalokoana ny ty toerana ity. Izay firaisankiny izay ny tena zava-dehibe ao anatin'ny voina toy izao ary araka ny lazaiko teo moa raha ny fampiresaka tamin'ny mpiasa dia fotoanan'ny adaptation izao mahafantatra tsara an'izany isika rehetra ao anatin'ity krize de la fahasalamana ity izany hoe tsy maintsy ary izay ny mahaolombelona antsika miaina anatin'ny tontolo miovaova dia ninoninona zavatra mitranga dia tsy maintsy miatrika foana. Hotohizana izany ny fijerena ny fanampiana ara-pitaovana ny ONU. Nosoritan'ny ministran'ny tontolo iainana fa vonjomaika ihany no hiasa amin'ny titoeranyity ny ONU fa tsy maintsy hiroso amin'ny fanarenana ny birao eny Antaninarenina ny ministera. Irariana ihany koa mba tsy ho ela loatra izany izao fijanonana eto izao fa mba anatina transition fotsiny ihany a dia iny moa izany andraikitra miandry an'izay ho talen jeneraly vaovao eo ny fijerenan'ny fanarenana ny tranony ONU izay may io ary averiko hatrany hoe tsy tranon'ny tontolo iainana fotsiny ihany izy io a fa vakoka ao Antananarivo ary vakoka ao an'ny Madagasikara. Mbola mitoy ny fanadiadiana eny anivon'ny brigade criminel mikasika ny rarana may ny birao ny ONU eny Antaninarenina hoy ny ministra ny tontolo iainana. Efa mandeha dia mandeha tokoa ny fanadiadiana mino fa tena efa mandroso ilay izy satria naverina tamin'ny ONU izao ohatra ireo solosaina na ordinateur sy ilay serveur izay afitra tamin'ny alin'iny afo iny. Atreto moa izany mbola tsy nantsony zareo ao amin'ny brigade criminel sy ny police judiciaire izay nanao izany fanadiadiana izany fa mino aho fa tsy ho ely izany satria matoa misy an'izay famerenana ny entan'izay a dia efa mandroso sy vita ny ilana an'izany entan'izany nanaovana an'ilay fanamarinana sy ny fanadiadiana. Mamerina ihany koa fa ny ministeran'ny tontolo iainana dia manaja tanteraka ny rafitra eo amin'izany ara-panjakana izany sy izay fanadiadiana izay a dia miandry ny tenako izany a miantso avy amin'ny brigade criminel sy ny police judiciaire ahafantarantsika izay mety ho fandrosony izany fanadiadiana izany a na fahafantarantsika ny marina ihany koa tao anatin'ireny tranga ireny. Efa miverina miasa avokoa ny mpiasa misy 850 eo anivon'ny ONU izay eto amin'ny faritra Analamanga aloatra Mangoro Anosy ary Atsinanana. Hiditra eo amin'ny vaovao tapatapany kosa isika lehilahy iray 30 taona no maty voatifitra tamin'ny basom-borona tany Malaimbandy. Mbola mitohy ny fikaroan'ny zandary ny sioanala any Betroka ireo navandoza nitifitra nahafaty mpampianatra sy ny lefitry ny lehiben'ny fokontany tany Tsonjomanilika. Ireo no isan'ny misokadina indray ao anatin'ny vaovao tapatapany amin'ny ity hariva ity izay rahantsika amin'ny namana Volasoa Ravelson. Lehilahy iray izay 30 taona no maty voatifitra tamin'ny basom-borona nisy 9 aogositra lasa teo. Olona roa hafa kosa nisy nankankery ny aliny 13 aogositra. Vokatry ny fifanolanana teo amin'ny fianakaviana rota ny Malaimbanjy faritry Menabe. Araka ny vaovaovao iray izay dia ny fatidrahan'ilay maty nisy namony andry no nanankarama dahalo valilahy nankankery ny olona roa fianakavian'ilay namono. Rehefa nanao velapandrika nefa ny zandary dia tratra ireo olona roa naniraka ireo mpakankeriny ka ny ampitsin'io ihany izany hoe ny 18 aogositra dia navotsitra ireo takalonaina. Nosamborona ihany koa ny tompon'ilay basy namonoany ilay lehilahy 30 taona.
Vao nivon'ny polisim-pirenena hanambarany zareo ary teo nivon'ny polisim-pirenena fa voarara ny fanaovana taxi bisikileta sy ny taxi moto androany dia bisikileta miisa 30 no nigazan'ny polisim-pirenena ateny akadim-bahoaka tratra ananao izay taxi moto sy bisikileta moto izay mitatitra ny andinindininy izay vaovao izay ny namana Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoso. Bisikileta telo polisy hanondro finary nigazan'ny polisim-pirenena androany tao aoriany hetsika no tanterahana teny akadim-bahoaka Anosy ary Mahamasina. Nambarany teo anivon'ny polisim-pirenena fa voarary ny fanaovana taxi bisikileta sy taxi moto ary tafiditra ihany koa amin'ny fisorohana ny lozam-pifamovozana ary ny fiparitahany ny valana aretina COVID-19 no nanaovana ny hetsika. Somary gagagaga mantsy ny olona hoe be dia be ilay bisikileta ny rofina tanatin'ny faritra maromaro izany teto Antananarivo. Ny tena antony izy io izany dia araka ny lalana mihitsy ny bisikileta dia tsy mahazo mitondra olona anakiroa fa ray ihany. Izany hoe ampiasain'ny olona ho atao fitaterany olona zany le bisikileta izy io tato ato. Tsy bisikileta rery ihany nefa efa misy moto ihany koa zany efa manao taxi moto, taxi bisikileta. Dia sy ny sarety ihany koa ary efa mitatitra olona ihany koa. Ka nandray fepetra zany zay teto anivon'ny polisim-pirenena hoe ho ajanona tanteraka mihitsy zany ny fanaovana an'izay asa izay dia nanapa-kevitra zay androany fa ny sambotra ny taxi moto, ny sarety izay mitatitra olona sy ny bisikileta izay mitatitra olona. Izay zany ny zavatra miseho ary ho tsara zavaina fa ho sarotiny kokoa zany izay satria manomboka atreto ary ho tohizana hatramin'ny farany zany ilay izy ary ho tena ho entitra tanteraka mihitsy zany ny eto anivon'ny polisim-pirenena mikasika an'izay zavatra izay. Ny tena fandaminana anatin'ilay izy zany dia hoe ny soroana n'le zatra satria ny bisikileta zany raha ohatra hitateranao olona vulnérable be ireny olona ireny satria mety hampiteraka accident amin'le any anatiny ambotiazy izy no misisisika. Na i moto io koa raha zany satria matetika ny taxi moto dia mitondra olona izay tsy manao kasika ny aoriana ary ireny zany anisan'ny zava-doza bebe kokoa mikasika an'ilay aretina satria tsy fantatra ny an'ilay olona ny hoentiny sy ny mitondra azy ary raha mitondra aretina mety amindra aretina ny aminy dia anisan'ny fanakanana anankiray izay. Mampiasitsia ny eo anivon'ny polisim-pirenena fa hatreto dia ny fiaraka retsaka ihany sy no mbola afaka manao ny fitateran'olona eto amin'ny faritra Analamanga araka ny fanapa-kevitra no raisy ny fitondram-panjakana ary nambara ny filoham-pirenena ny Alahady sy Voagositra lasa teo. Mahakasika an'izay vaovao izay ihany dia resaka moto kosa indray isika amin'ity manaraka ity. Isan'ny fitaovana hafahana mivezivezy aingana amin'izao fotoana izao ny moto amin'izao fotoana izao ary manomboka eo amin'ny iray tapitrisa ariary ka hatramin'ny efatra tapitrisa ariary no mahazo ny moto fampiasa andavanandro. Raha anao anatin'ny fanadihadiana ity mahakasika indrindra izay varotra moto izay. Tao anatin'izay fotoana tsy nisiny ny taxi be izay dia nitombo izay tsy izy ny fampiasan'ny mponina eto andrenivohitra moto. Aingana dia tonga any amin'izay aleha tsy mandany firy ihany koa eo amin'ny solika ary manamora ny fivezivezena ny moto saika mividy moto avokoa araka izany ny ankamaroan'ny olona. Tsena zany loha atreto mandinidiny mbola milamindamina zany loha tsetra ny taloza fa le taroleta amin'le tsisy confiné moa zany fa le mandehanetsy zalo izy aloha mbola rairay fotsiny le vidina ray isan-kerinandro zao aloha atao hoe roa eo telo farafabetsany isan-kerinandro vidiny zany manomboka amin'ny 6,500,000 zany mba anindrindra joky de ka hatramin'ny 18,500 vidiny olona zany zao ny tena marina nlay akabiazany de moto somary mora daholo ny vidiny amin'izao izao le joky misy karazany roa ireo olona mividy moto amin'izao fotoana izao. Ny voalohany dia ny fitiavana atsotra izao ka mahasa mividy lafo mihitsy amin'n'ity fitaovana iray ity. Ny faharoa kosa dia ireo olona mampiasa amin'ny asa fitadiavana sy ny fiantsenana amin'ny zavatra ilaina ao an-tokantrano. Mihenjany roa ny tady eo amin'ireo mpivarotra mpandraraha mitazona ireo pavion etsy amin'ny esplanady Analakely raha toa ka nandefa taratasy fampahafantarana fialana eo amin'ny toeran'io ny fiadidiana ny tanàna Antananarivo. Dia fantatra izao fa nampiakatra ny raharaha eny amin'ny fitsarana ireo mpivarotra voankasika izay fandroahana izay. Mitatitra indrindra ny andinindinin'izay vaovao izay ny namana Lova Ramanantsoa sy Mamy Rasamoely. Nametraka fitoriana fanafoanana fampiarana didy eny anivon'ny fitsarana ireo mpivarotra etsy amin'ny pavion etsy amin'ny esplanady Analakely anoerana ny didy fandroahana hiala avy eo anivony fiadidin'ny tanànana Antananarivo renivohitra. Raha tsy ahivina dia nomeny be ny tanàna telo volana tokoa izy ireo hialana eto amin'ity toerana ity satria maro
rotsy fanarahan-dalàna tsikaritra. Etsindan izany, mieritreritra ny hanorina tsena manara-penitra mahazaka mpivarotra arivo eo eo. Eo amin'ny esplanady Analakely any ny fiadidin'ny tanàna. Ny tsy fanarahana ny convention izay tapahan'ny filan-kevitra commune municipale no anisany manosika anay andray an'izay fepetr'izay izay voalohany. Ary faharoa misy tetikasa goavana fototrafitrasa ho apetraka eo. Mbola tsy mazava tsara moa ny resaka zao satria ny nomeny filan-kevitry ny commune tamin'izany dia pavillon enina amby folo. Na eny moa tsika tamin'ny tele fa efa enina sefapolo ny olona efa mitaraina, nefa izahay zao mahita sur terrain rehefa metimety misy valopolo. Nampatsiary mpivarotra fa manao didin'ny be sandriny se oa amin'ity raharaha ty. Vola be tsy toky tsy foroana nefa no efa nampiasaina nananganareo pavion izay kasaina ho ravana ankehitriny. Mandra-piandry ny valim-pitsarana dia miato aloha ny raharaha sy ireo tetika asa rehetra. Vaovao mahakasika ny finoana kosa indray ny antsika manohy ny vaovao mahazo misokatra sy mikarakara fanompom-po vavahana ny fiangonana saingy nametraka fepetra madinidinika ny prefektura de polisy eto Antananarivo. Fantatra fa tokony omena ny prefektura ny lisitr'ireo olona hamonjy ny fotoam-pivavahana araina fanambarana fisokafan'ny fiangonana. Tatitrandritra izay vaovao izay Mamra Samuely sy Lova Ramananjo. Toeram-pivavahana misy 80% amin'ireo 500 nametraka fangatahana no fantatra treto ho fanazo lalana araka ny tarehimarika nomen'ny prefecteur de police eto Antananarivo. Manoloana ny fanambaran'ny fiangonana momba ny fiverenan'ny fanompom-pivavahana isak'alahady tokoa dia nametraka fepetra ny prefectura. Isan'izany ny fanomezana ny lisitr'ireo olona maniry ny anatrika izany fotoam-pivavahana izany raina fanambarana fisokafana avy amin'ilay fiangonana. Tanjona ny hahafahan'ny prefektura manana ny mombamomba ireo olona tonga ny angona. Tokony ho voahatitra tsikelikely ny anivon'ny prefektura de polisy etsy Tsimbazaza zany taratasy rehetra zany amin'ity hifarany herinandro ity. Tsy mila fanomezan-dalana manokana nefa ny fisokafan'ny fiangonana. Takiana amin'izy ireo fotsiny ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana rehetra ho fisoroana ny fiparitahany hivalana aretina. Dia misaotra anao hatrany toko lasy toko vavy ny ara-dalana taminay tamin'ny vaovao tamin'ity androany ity isaorana betsaka ianao tany tokantranotany nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany isaorana ihany koa ireo namana teknisianina sy ny namana rehetra mpanao gazety niarana nitotsa ny vaovao tamin'ity androany ity. Mametraka ny mandra-piona ho amin'ny manaraka indray velomatoko.